Alin'ny talata fa telopolo ny volana aprily taona efatra amby roapolo sy roa arivo manolotra ny araba to klasy tompokivavy ary tonga soa indray atao anatin'ny fandaharana zo iteny amin'n'ity alina ity. Araka izao hitantsika izao dia manana vahiny mirahalahy isika amin'n'ity alina ity dia tsy iza izany fa mpitarika syndika ny mpiasa anatina vondrona syndika zany a no vahintsika dia andriamatoa barson rakotomanga izay tazantsika miakanjo mena amin'ny sary izao a ianao dia sekretera jeneraly eo anivon'ny randrana syndikaly a miaraba tompoko ary misaotra betsaka nanaiky ho vahiny. Ia miaraba ary marabaina ny mpijery tsika rehetra amin'izao alina izao a, indrindraindrindra moa zany mpiasa zay eo am-piandrasana ny lerapisy maraina e, le andro a malaza ho antsika mpiasa mpiasa rehetra eran-tany. Ary miaraba ny camarade Raphael ray hiaraka hitafatafa eto tsika izao alina izao. Arak'izay fa natsidin'izay dia ny sekretera jeneraly eo anivon'ny fise mare syndika ihany koa izy io syndika ny mpiasa na hoe firaisambeny syndika ny mpiasa malagasy revolisionera miarabanao ihany koa tompoko nanaiky nasain'ny fandaharana. Ia, miaraba ny mpanolotra, miaraba ny ekipa ny Dremina ihany koa, miaraba ny mpiasa malagasy a. Averiko fandroana angamba ny fiarabana ny ekipa ny fandarana zo iteny a satria nahazo fibeterana vaovao zava-dehibe tsina fisianareo a. Nanisy ara zay le fisitahana toerana zay a, inona angambany fa hijoro foana nareo a, hampita vaovao a marina amin'ny vahoaka sy ny mpiasa malagasy. Ena tompoko, zay tokoa no antony ny antsoina anareo nanasana anareo mirahalahy zay ataontsika hoe tena isan'ny mpitarika mafana fo amin'izany syndika ny mpiasa izany a. Araka ny nambarany camarade Barson teo dia hoe ora sisa isaina dia tonga ny rapitso voalohan'ny volana mey, raha vao miresaka hoe voalohan'ny volana mey dia hoe fetin'ny asa zany. Fanontaniana napetrako angambany aloha amin'izao fotoana izao a, voalohan'ny volana mey be dia be no efa ny ainatsika nandalovantsika fa ty amin'ny taona efatra amby roapolo sy roa arivo isika izao, ahoana no iaina ny mpiasa malagasy an'izany a? Mbola anana fierté amin'izany hoe fetin'ny asa zany ve ny voaka malagasy zay miasa amin'izao fotoana izao? Ngamba amena ny randrana syndikaly. Ia, marina tokoa tadidiko ia nisy fotoana camarade Raphael napatsia ny mpiasa tamina fotoanandro hoe tamin'ny roa amby fitopolo tsika nomboka napaka napatsiaro ny nanao an'io fankalazana an'io fetin'ny asa io zao tsika aty amin'ny vatra amby roapolo efa elaela ihany zany a. Zay mahita hoe manahirana no miresaka an'izany a raha ohatra ka tena tonga dia tenenina mahitsy a, satria misy andraikitra ngeza be tao anatin'izay fotoana lavabe zay a ho anay mpitarika syndika. Isany misy andraikitra angezabe ao anatiny a, fa ho resahantsika eo moa zany ny atony le vavy eo anatin'ilay izy, fa mahatsiaro hoe mbola mazevatra le andraikitra napetraky ny mpiasa amin'ilay mpitarika syndika amin'izao fotoana izao zany a. Ary mino ao fa mbola afaka resahantsika eo fa mbola tena mazevatra e, mazevatra le andraikitra amin'izao hoana. Ahoana ny fahitanao ny tontolo ny asa eto Madagasikara amin'izao fotoana izao anareo nivon'ny afisemare? Ia, saotra mifanontaniana. Raha mahakasika ny tontolo ny asa eto Madagasikara aloha zany a tsy de ho hita olona zaina, satria raha hijery fotsiny tsika hoe misy tantarany zany fetin'ny asa zany a, misy tantarany koa zany eto Madagasikara, misy tantarany koa zany hoe tamin'ny taona 1952 no nisy ny code de travail teto amintsika, misy tantarany. Ka raha itenytsika hoe manahoana ny tontolo ny asa eto Madagasikara, za te iteny hoe miamiemotra raha paraporo ny anto pisiny zany hoe resaka volovolana me zany zany miamemotra Madagasikara, ary tena raha miemotra any aoriana indrindra angambany. Ahoana no inona ny inona zava-misy marina ilazanareo an'izay hoe femorana eo amin'ny tontolo ny asa izay? Inona zany le tena olana iaina ny mpiasa malagasy amin'izao fotoana izao? Raha ny olana angambany jerentsika fotsiny, satria misy texte tsinona tsy maintsy iainatsika, misy ny erarcie de texte makasika norme. Raha jerentsika fotsiny zay norme zay a, d
de tena ny emitra Madagasikara zany par rapport an'le hiérarchie des normes ou an code de travail. Raha jerentsika ny antom-pisian'ny premier mai dia ny emitra ihany koa satria azadiny fa ny premier mai ny raha vao miteny hoe premier mai tsika tonga dia any Amerika no andehanany saina meloha zany hoe zany tamin'ny 1886 no nisy revendication nataony mpiasa tamin'izany fotoana zany dia hoe nanao revendication zany mpiasa mba ho atao adiny valo ny horaisana raha adiny 200 mihoatra raha zay fotsiny zany a jerevantsika ny eto Madagasikara mbola miaina miaina amin'izany hoe asa mihoatra ny adiny 200 mahery. Ahoana moa tsy ilazantsika hoe tsy misy fiatraikana ny mpiasa malagasy zany a le tolona nataony mpiasa maneran-tany zay zay nahafatesana mpiasa zay naparatra mpiasa be dia be raha tsy teny afartsaitsika iteny koa tsika ohatra hoe asa mendrika zany mbola betsaka mpiasa malagasy any tsy misitraka an'izany hoe feno ara-sosialy sy ara-pahasalamana e betsaka ny mpiasa rehefa tonga eo amin'ny 40 taona miala amin'izao tsy mahazo fisotron-dronono a ramboursement no menoky na mpisazy a zay ramboursement zay nefa nitadifa 2,5% an'ilay 1% zay narotsaky n'la mpiasa ahoana tsy ilazantsika hoe miemitra nataontsika hoe tsisy dingana nataontsika teto Madagasikara makasika ny makasika ny tontolo ny asa. Inona ny olana randrana syndikaly? Ia, antsika raha mijery kely a ny lalàna tsika zao a raha hoe tena io lalàna ny asa io zany a miditra amin'ny fanavaozana fahadimy tsika zany amin'izao fahadimy a kitihana zany ao anatin'ilay izy raha ny fiainara sosialy a tamin'ny sivy ambin'ny folo sivinjato sy arivo no ny code de prévision sociale zany efa ela be zany dia raha ny farany tamin'ny 4 sy 2 arivo fotsiny zay no farany lalàna ny asa dia tsika zany efa 20 taona tsika zao amin'io lalàna io a mbola misy tsy lasaky ny 30 latsaka io a didy fampiarana tokony mbola ho avoaka amin'ny fanjakana ho an'izay le resaka fampiarana ny lalàna io zay zany dia efa mahita hoe raha ny lalàna fotsiny jerevana zany a dia tsy makany amin'izay le hoe fampandrosoana ny tontolon'ny asa fa mampiemitra an'la izy ny fampiarana an'la izy eny amin'ny toeram-piasana za mi de hitanao fa raha nanomboka tamin'izany 4 sy 2 arivo zany e ka hatramin'izao ny olana tamin'izany mbola hitatsika amin'izao fotoana izao hoe ahoana ny mikasitra ny resaka hoe io fandoavana cotisation an'ny le nyteneniny camarade teo hoe ny cotisation an'ny mpiasa le ray isanjato alainao amin'ny karamany a dia aleo alefa ny makany amin'ny knaps a miampitelo amin'ny 100 isanjato ny mpampiasa raha izay fotsiny zareo hatramin'izao mbola zany no olana ny mikasitra ny fahasalaman'ny mpiasa le hoe le marary dia mahazo repos médical dia tapahana amin'ny karama lay repos médical iny a mbola misy amin'izao ny herisetra rehetra fitarany fomba fikajiana orambony ampanga tamin'izany olana hatramin'izany mbola misy hatramin'izao le ny resahana teo moa zany resaka hoe ora iasana raha izay fotsiny resantsika adiny valo nreno akalazana an'ity fandao anao manontany reny le hoe tonga dia mahitsy reny le agent de sécurité reny miasa 20 ora dia mety hiteny rehetra hoe aka reny misy repos rehefa avy eo e fahatambaro reny rehefa avy eo e anatin'ny herinana tsitsisy misy amintsika amin'teny zao le mpiasa miasa ohatr'izay foana hoe mandritry ny herinana izy natapabolana miasa amin'ny alina foana 20 ora hatramin'ny lahady io a ohatr'izany dia hoe lenao le miasa lenao tsy miasa toandro no natao hoe repos amin'ilay mpampiasa zay nge le olana ao anatin'izay retretrzay dia efa inona karama mbola io foana latsaky ny 2,500 dollars isan'olona isan'andro mahanitra indrindra isa tany isika eto Madagasikara zay ny le olana ao anatin'ilay izy hoe ianao mieritreritra hoe andro fandrosoana be zao hoe fandrosoana tokony miazakazaka be a ny anankiray alohan'ny nandrosoko ato zao a tafarisaka tamin'ny namana teny tasy ivelany dia hoe misy orinasa any amorisy a manana orinasa eto amintsika koa izy ny karama n'la mpiasa ny asa mitovy a fa nytoerana fotsiny samihafa dia efa samihafa la karama ny hany karama lama be mahitsiny ny ty amintsika io mbola lasaka amin'ny 2,500 dollars ilazana amintsika hoe zany eny tsisy resaka kosa aloha e hoe mandroso a
tolo gas. Ina niula na. Ina niula na faita na rufisi Maria nsei. Yo mlerese kalalana fen ula na sa ice. Ni lalana ito Madagascara tsaraka. Sazoa rana makin lalana ito Madagascara liko de travende sa tsiketo. Na makian kuwa ni kovaso international la fatara. Fali fa piara na zania. Natotsika hoe ndia totsika tsampy mba tsy lazako hoe tsy misy na marisarisa na marisarisa fa ny tena marina zany aloha zany dia betsaka loatra le entête à la liberté syndicale na anti syndicale tsy voatery ny mpampiasa ihany io a tsy voatery ny mpampiasa ihany io a fa nanatompona andraikitra koa ra dia raha vao miteny hoe syndicat dia heverina ho toy ny miteny raty zany miteny syndicat io ka normal zany tsika raha miemitra nataotsika hoe tsisy dingana rosotsika makany amin'ny hoe fanatsarana zany tontolo ny asa ny mpiaramboninantoka moa zany ny OIT sy ny rehetrarehetra tsy ny FS a lany vola fotsiny eto Madagasikara raha mampitatsika kamarady Barso moa ny teny hoe ny any Maurice tena marina zany satria misy orinasa eto Madagasikara misy koa ny Maurice mitovy ihany fa sambihafa ny karama ny orinasa zay mandray n'la vokatra nefa mitovy ihany fa rehefa tonga eto amintsika zany dia miteny ny orinasa hoe tsy zakana io fa rehefa tonga any Maurice mazaka tsy fantatra hoe inona mahatonga an'izay le volonté politika zany no tsy ampy eto amintsika e raha ohatra zany ka tianao ampiary ny lalàna anankiray nge tsisy afa-tsy ny mpitondra ihany e tsy ny syndicat koa ry mampiatra lalàna eto fa ny syndicat dia miteny fotsiny a zay tsy fanaran-dalàna zay fa anjaran'ny tompony andraikitra na anjaran'ny mpitondra zany a manao zay fomba rehetrarehetra zay mahafanjakana fanjakana ampiarina ny lalàna velona misy eto Madagasikara fa raha ny lalàna ny resantsika tsara tena anisan'ny tena tsara io lalàna antsika io raha mpiarina à la lettre za ty nampitrely hoe tao anatin'ny folo taona aleo eo fotsiny resantsika e tao anatin'ny folo taona faran'izay zany raha mijery folo taona faranytsika dia misy fitondrana voafidim-bahoakana roa teo misesy fa tao anatin'izay zany a manamafy ny teniny kamarady tao anatin'izay no dimy ambin'ny folo sy roa arivo efatra ambin'ny folo sy roa arivo nafana vay mihitsy zany fanagadrana mpitarika syndicat eny amin'ny toeram-piasana iny no dia tena hoe raha syndicat zany fahavalo zay zany ny isan'ny tena goavana be mihitsy olana dia malasa ny marisarisa zany a ny mpiasa ao anatin'izany la fidirina syndicat nefa any amin'ny toeram-piasana any a hozaraiko telikely rairay minitra vetivetika fotsiny ny andraikitra ao anatin'izay hoe misy ny andraikitra hipiasa sy ny syndicat ao anatin'izay hoe rehefa tia ny andraikitra tokony ho tanterahanao ny asanao dia tokony ho tanterahanao ara-dalàny ny asanao iny a amin'ny moyenne menanao eo dia misy koa ny anjara asan'ny mpampiasa hoe ampanao an'ity asa ity ianao a tia ny lalàna tia ny fitsipika dia ampiarahanao amin'iny a dia fitaovana rehetra dia manatanteraka an'iny ianao dia ny asa ny mpiasa zany hoe manatena mamokatra ny asa rehefa aveo miaraka amin'ny fitaovana sy ny hery rehetra fa ilay fahatelo a mitady ho adinodino la hoe anjara asa ny fanjakana misy koa zany ny anjara asa ny fandratsikana ao anatiny io a izay a tokony ho taterahany ko a ny fahana zany a mirindra hoe samy manao daholo zany a ny andraiky ny tsirairay fa izay la tenenina teo hoe atramin'izay zany a te androso fotsiny ny fanjakana misy fa izy zany mieritreritra hoe any amin'ny sehatra hafa no mampandroso ny firenena fa tsy ny mpiasa no mampandroso ny firenena tany hoe tena izay le politika pirenena mihitsy zany diso tanteraka satria maka n'la mpiasa ho fahavalo ohatrany hoe very ny syndicat izay manohana ny mpiasany e mitarika ny mpiasa mampiofana ny mpiasa mampianatra ny mpiasa ny asan'ny syndicat reny no alainao fahavalo dia sy normal zany no tsika korosofahana ohatran'izao a tontolo ny asa eto Madagasikara na dia raha ny fanjakana amin'izao fotsiny moa izy nylaza hoe ianao betibe kokoa amin'izay amin'ny sosialy a raha manomboka amin'izao zy midiky zany fa tsy nanao zany izy teo be tsy nanao betsaka izy zany tofa nanao kelikely fotsiny agnambatra inona mahatonga azy miteny an'izay a dia zay le andraikitra volonté politika moa tenenny kamarady teo a zay marina zany tokony jerevan'ny hoe raha tena ampandroso ny firenena satria zay moa zany leny fanjakana voibe dia tokony a retompiasa le asa sosialy atao amin'ny tontolon'ny ako ahafahan'la mpiasa mamokatra tsara mba hahafahan'la olonasa mandroso dia sasy rehefa samy mamitany andraiky ny reto a fa le olana dia ny aty amin'la tompona andraikitra amin'ny asaka raha fanjakana
lasa blocage au latin zavata retit. On a les Fifana Kaluza Kiev, un dialogue social. On a tenté de faire tout le monde sève, tenbulam petaka tsar saïsa, arak se tenen inamana parson zewe, missi lescafona, avianiam na rayam rule tuktel mamasana androsa. Retentique oui dialogue social là déjà tonga des mais puis t'as senti qu'on est amené santé conseil national de travail retirer nous raftana croatique missi décret zioa feuillage fan santé ne asadino ici comme on a net on est zouité ni de obtenir ici comme zani certi ici comme on a zouité ni tu menaces Natsumena lanza nzane zansente zane rafakitika ndikre mrizira zansente zane ya omweza ntukunvuri ntelu isambulana ari misrafta komiso tukunia changana hata mzone au natfivrina sika zozo weto maita otani uvivakele tfa zansente zane kira mvure ufa kalorino lanfa tisininina zanweza ntisimana na bidze yesana ndika zane ya Le resaka tutuli niasa miti, nuti silanza ni amputunda. Armarna teni kamarad barsontewe, rejertika fultono izizi. Ditua di mtambiki na mfakalazana ni vulon vulana me. Efata mvulana avrila vulon don vulana avrila sindika reta reta sambu nangataka. Razaini ya zula zanazia. Ule ditukune mapafata nangataka we akalaza nzania, vulon vulana me zania, feti niasa zani sindika ti Madagaskara. Ni préfecture de police nanme aratalan arisoranaz ni commune manorefi verbal ahona mo zany hoe dialogue zany de tsy maintsy teltota no mandrenjara anatin'ny dialogue raha ohatra zany ka misy ny communication zany andalan-tsekilana tokony sy famalina ny azoko lazaina zany hoe tradradraina fotsiny zany hoe diniky ny teltota dialogue social sy fa eto Madagasikara zany misy barrière zany vao miteny anao hoe Oui, syndicat, d'autres n'étaient syndicat, ça un syndicat, vous avez un tacfon, vous avez un tacfon, vous avez un tournée, vous avez un blocage, vous avez un papier, vous avez un blocage, vous avez un blocage, vous avez un silence complice, vous avez un piassa malagas, vous avez un piassa malagas, vous avez un artiste, vous avez un samien. De matetika aloha ny fanjakana no tsy manana izay finiavana izay a hijery an'izay politika entina mpandrosoana ampivoarana ny mpiasa malagasy raha lazaintsika mpiasa ny mamokatra e tsisy zavatra mandeha zany eto fa mpiasa mamokatra ka raha le mpiasa mamokatra ny tsy jeren'ny fanjakana dia tsy hitako izay zavatra atao eto aloha zany fa dia samy mena fotsiny tsika eto a dia malatsiny aloha zany fa zay maty aloha zany alevona zay miaina aloha dia mitolona miady a dia zay zany zavatra misy eto Madagasikara. Nisy fikitiana karama maro samihafa nandeha teo efa mahafapo ve ireny za zany raha vao resaka io karama io zany resahana moa zany tsy mila valiana akory zany mbale fanontaniana satria ozy ny ampiasa zay hoe tsy dila akory ny dimy andro a na herinandro raha be indrindra dia tsy hita le karama ny sasany aza moa mbola eo amin'ny toeram-piasana eo ihany dia tonga mipitakitrosa dia lany a dia mitrosa ny ray a ho an'ny volana hitsahany iny zany fa karaha mohatrany ahoana zany zao mety amin'ny mpiasa malagasy raha amin'izao situation zao zay moa zany a rehefa miresaka an'izy io a dia hoe efa etreto efa tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo tsika niteny an'le hoe fa na dia dina tamin'ny valo amby roapolo valo ambin'ny folo sy roa arivo a hoe raha tapitrisa tamin'izay no tokony ilaina ho an'ny tokantrano anankiray a raha ohatra ka ny mpiasa olona ray ny miasa zany eo anatiny dia raha olona roa zany averina ty amin'ny enina taona teorina zany a mbola zay ihany ny etude fa hoe nolonay zava-misy eny amin'ny toeram-piasana dia tokony hoe miasa daholo zany a ny olona roa mpifady eo amin'ny atin'ny toerampiasa ao tokantrano ray dia zay le hoe raha ohatra ka mba sady mihetsy isanisany a dia mampiditra ray tapitrisa ihany izy ao anatin'izay re fotoana zay zany a ny ho ao amin'ntokantrano anankiray dia mety mitabataba ny orinasa ahoana ny avitana ihan'izany ny orinasa majinika zay majinika tsy afaka manao an'izay dia zay zany le tokony ho jerevan'ny fanjakana amin'izay hoe eto Madagasikara mizara roa hoe raha ohatra ka lasaka ny dimapolo ny mpiasa ao amina orinasa anankiray a dia tsy voatery misy komite ny orinasa
fara mihoatra ny 50 dia misy komite, tsy maintsy misy komite ny asa, komite ny orinasa nefa tokony handrafitra an'ilay fifanarahana iombonana. Zany hoe ireo zany misy dinika rototana ndray zany ahafahana mijery ahoana ny anaovana ny karama ao amin'ilay toerana, satria any amin'ireny orinasa be ireny zany mafy ny asa, mafy ny pression rehetrehetra, dia rariny raha ohatra ka mitaky ny mpiasa hoe tokony io tsy hitovy amin'ilay aty amin'ilay orinasa matsinitsinika e, lalàny to Madagasikara misy ahafahana manao an'izay. Fa zay le fahalasa ohatra ny hoe eto moa zany zay miralàna ohatra ny hoe dia tena manitrikitrika mankany amin'ny fanjakana foana ny antony a, zay zao a dia miala ny aty amin'ny inspection de travail hoe zay vitsy 50 zay miapika elefapolo moa izy teo le farany teo iny, tsy afaka manao manerana ny orinasa rehetra eraky Madagasikara, tsy misy fitaovana na izay fotsiny aza zany a, dia mizara roa koa ny fanjakana. Ny atao ministera milaza hoe a ny misy ho an'ny mpiasany ny ministeran'ny asa natao hoe fanjakana e, ny izy milaza hoe a zay tsy afaka manao ny asanay fa miandry ny any amin'ny fohibe. Dia zay zany verina ry amin'ilay resakitsika ihany hoe ilay programy fohibe, fanjakana fohibe mihitsiny zany a ny tsy manao vaindono rarahany vaindondrarahany ity resaka aty amin'ny sehatry ny asa tya, fa lasa atao manitsavatra. Raha ohatra ka misy ministera tadintsika tsy hoe efa zokojoko ny barsona de ale ry koa raha mety tsy miraharaha resaka fanatanjahantena angamba, fa raha mahatadintsika misy fotoana ny ministera ny fanatanjahantena ampony be mihitsy ny budgetn'ny ministera noho ny raha mihoatra amin'ny le ato amin'nytony ministeran'ny asa tony tony ministeran'ny asa sy asampanjakany tony eny tokony tena anana budget afahana zany a ireo tompona ndraikitra ireo inspecteur travail ireo any a, sady miasa ho an'ny aty amin'ny sehatra tsy miakina no miasa ihany koa ho any amin'ny fanjakana e, satria ny aty amin'ny sehatra miasa hoe conseil national CMT ary ampiasam-panjakana CSFOP zavitra izay tsy mandeha akory amin'izao fotoana zao, nefa any zany tokony edikevitra ho an'ny hoe fampandrosoana ny tontolony asa tokony mandalo amin'io le dinika ny telo tota ao amin'io to rafitra ireo. Dia zay zany ny lazako antsika hoe manamafy e zay le hoe volonté politika hoe tsy tena elin'ny eritreretin'ny fanjakana zany a, hoe ny mpiasa mifamokarana no tena ampandroso ny firenena, mieritreritra angamba zareo hoe misy mana avy any an-danitra na hoe miandry an'le hataka lava avy any ivelany angamba, dia mety zay no mahatonga an'zareo hoe tsy miraharaha mihitsy a ity sehatra atao amin'ny tontolon'ny asa ty any amin'ny resaka fanatanjahantena moa zany, tsy hoe makahala ho ava mety hoe no mamirapiratra mafinaritra ny fanjakana tamin'ity fanjakana zao mihitsy zany ny tenitako hoe variana any am'izany ko mamiramiratra zany ve ny mety fa ato amin'ntato anatin'ity tontolon'ny asa tya tena tsy voajery hitantsika an'izany hoe na dia le hoe fanavozana ny fehezan-dalàna ny asa aza efatra valo ambin'ny folo sy roa arivo a no nanomboka ny eritreretina tao a, dia nihodikodina teo a zao tsika mbola voeny amin'ny parlementaire izy am'izao fotoana zao ne ny aty amin'ny sehatra tsy miakina fa ny statut général efa tapitra ny mandat nefany a, efa tapitra ny mandat ny député, mbola miandry mety iandry député manaraka vaovao zany ne ny mpiasam-panjakana mbola any amin'ny gouvernementa mbola tsy tonga any amin'ny parlementaire akory a ny statut des agents publics. Tondra ny fantaniko makaty amin'ny fisemare zay hoe nareo koa ve mahita zany hoe tsy makany amin'ny lara tsy lara-pahamehana eto ho an'ny fitondrana izay tontolon'ny asa izay hoana fahitanareo anazy? Ia idirako kely angamba ny alohany amaliko an'ilay fanontaniana mahakasika ny karama. Ho anay manokana zany a tsy karama aloha misy eto Madagasikara, satria ny antony a eny an-dalana dia lany. Raha ijerintsika ny atao hoe karama zany a dia tokony tsika misy paikady, zany hoe miainga amin'ny bidjetipa zany araka tenen'ny kamarady Barson teo a namoaka statistika ny stat dia hoe nytokantrano anankiray misy olona dimy atokantrano. Raha zay fotsiny zany jerentsika dia imagine eo tsara zay lazaintsika fa karama amin'izao fotoana zao. Raha par rapport an'la asa le horesan'la mpiasa ny vokatra zay vokarin'la mpiasa, satria ny mpiasa malagasy ange zao miasa adiny 200 mihoatra e amin'ny orinasa vaventy e, miasa latsinainy ka hatramin'ny lahady, miasa janoary ka hatramin'ny desambra manao ora ambony am-pange, dia hoe ve nataontsika hoe karama?
si karama lo zani fambola indemnité karéten resaka karama tsika dia ne budget tipa zani we le fandanina davanaro zani milakadina inna fandanina tsimetsa tao tokatrano anakiray de miangavianjana to kara ary neto karama de lay karama fotra lay base zany fa tsy lay misy accessoire we er supplémentaire avantage rehetra rehetra fa ilay karama fotra zany neto karama petraka le fandanina we oui, à une fois, il y a un officier mariage. Marna ten ni camarade personne, fa tsomena lanja an'izany tontolo ny eto Madagasikara satria raha miteny bitsy fotsintsika. Satria tsy afaka hiasa koa ny ministera raha tsy jerenao aloha. Zay tsy midika hoe tsy afaka hiasa ianao raha ohatra tsy manana izay bitsy izay a. Fa raha ampitaintsika fotsiny izao hoe ny mpitandro filaminana nge izay tena manana bitsy ataontsika hoe tsara lavitra noho ny ministera rehetra rehetra. Mila fongorontsika koa izany le tsy fanarandalana. Eto Madagasikara sady le maolona raha tsy apetratsika zay le maolona zay eto Madagasikara de tsy zavatra andeha zany zany hoe zany tsy misy zavatra antenaina tsisy fivoarana ho an'ny mpiasa malagasy raha mba maniry ihany za mba miasa ray taona roa taona mba manangajavatra zany mividy tany a mba manao trano a mba manambady a afaka folo taona mba miteraka roa miteraka telo fa ny eto amintsika zany miaina fotsiny aloha zany a de miaina zany mihitsy tsy misy tanjona tafapetraka ntsony la mpiasa malagasy mba hanao trano tsika firisanjatony mpiasa malagasy zao ny mba mavita an'iza mieritreritra hoe hanao trano kely a amin'ny roa taona na telo taona la mbola amintsika aloha malagasy am'le hoe karaha manormal karaha mararadalàna araky ny lalàna raisina tsy aza mieritreritra an'izany tsika aloha aza mieritreritra an'izany tsika fa akoatrany hoe business any ambadika any angamba farambola hoe karama raisinao mbola sarotra be mihitsiny zany eto ndrato mbola am'izay koa tsika eto Madagasikara tsy mba mana hoe politika na logement ho an'ny mpiasa akory tsy manana zany ny fanjakany ny ao any averiko foana averiko foana hoe zareo sa fanjakana aza miara-manaiky fa mifanipaka satria izahay isika mpiasa izahay mpiasa izahay syndikat rehefa miresaka hoe fanjakana de teny dikan'izay a ny ministeran'ny asa reo natao hoe fanjakana aminay voalohany zareo reo ndray nefa manilika hoe fanjakana zareo any ambony ozy izy zany hoe ny any amin'ny gouvernement tasy ny fanjakana foibe zany a no teneny hoe fanjakana fa i zany izy ara zany mieritreritra hoe tsy fanjakana zareo ahoana ny lazana hoe andeha ny raha ny raharaha moandro tontolo ny asa aika rolo lohany efa sampina sady zany zany hoe tokony mitovy mihitsy raha vao mivoaka foana zany zay resaka izay hoe iteniny ao aministeran'ny inspection de travail zay tsy manana an'izao zay tsisy mijery zay samy mba mivoaka eny amin'ny anama ihany fa maninona ny point de disinay ny ohatra izao ohatra izay a de efa tsy mety de ohatra zay satria roa ny lohan'ny mpiasa zany am'izao a de normal be raha ohatra bibidino mivoaka tian'ny tontolon'ny asa raha tsy le mitarika zany ka izany sasany makary sasany makary zay ny zava-dehibe tsara fantatry ny mpiasa mahatonga ny syndikat hoe lasa ohatrany hoe makany amin'ny fanjakana le titeny ah laisanreo de efa tena mifakalana fanjakana mihitsy tsy ny fanjakana am'izao ihany no teneninay am'izany fa ny folo raha ny folo taona fotsiny resantsika de mitovy ohatra zany foana ilazana amintsika zany hoe zay fitondrana eo zany a tsy mijery ny mpiasa hoe tena mba oloha larana ho an'ny azareo mihitsiny mba te an-tany anareo ihany koa satria ny tanora malagasy amin'izao fotoana izao rehefa mba sendra tao interview natafaresaka amina mpanao gazety hoe inona ny olanareo natafaresaka amina ONG na mpanao politika na fikambanana de hoe zay tsy anasa ary tena eo zany a olana goavana be zany io zany zao eto Madagasikara ary tena tsy hoe atao ahoana e fa ny vahoaka ny tanora moa zany indrindraindrindra betsaka ny tsy anasa betsaka no mitady asa fa tsy mety mahita asa betsaka ny manana diplôma fa tsy mifanaraka amin'izay ihany koa ny asa na ny karama raisiny dia ny sasany lasa mitsoaka mitady lalana mankany ivelany firifiry moa ny mpiasa malagasy manao andreny migration lasa ny ivelany ireny ahoana ny fahitanareo an'izany hoe tontolo tsena ny asa eto amin'ity tanindrazantsika ity izany nyanahy zany ny zavatra resahakotsiny a raha makeo onosy ianao a eo amin'ilay fanaovana passeport amin'ny efatra maraina a dia efa milahatra ny malagasy eo aka passeport dikany aka passeport dia an'iny zay
Yale to Madagascar. Tokony tsy milaza vaina fanjakana tsony zany hoe tsy mety ny politika ny resaka fananana asa to Madagasikara fa tokony jerena malaky zany ao anatin'izay tokony atao laharam-pahamehana zany izy fa raha mbola ohatr'izay fotsiny andeha nienjika an'ireny olona renidray zay mba tsy zava-misy lasa renidray ny enjehana dia manahirana zany dia ohatr'izao foantsika zany dia izay no tenenana hoe raha io resaka tsena ny asa eto Madagasikara mila tena fahavonoana ny fanjakana fanjakana ne tamin'ny raha matsikaritrsika raha matadidiny kabariny filoam-pirenena tamin'ny voalohany taona ireny le hoe tamin'izy vonandray an'ity mandaha faharoa ity le hoe ao misy ny famoronana orinasa teneniny teo moa le resaka raha volamena ohatra reny zany no resahany a fa rehefa jerenao aty zato andro mahery zao a tsy mandeha mankany amin'izay mihitsiny zany zava-misy e satria tsy anjara amin'ny fanjakana ny mamoronasa ny sehatra tsy miakina no mamoronasa atoseo sehatra tsy miakina resantsika zay rehefa aveo ahoana fahitanareo azy indray fa fisemare inona ny olana amin'izay tsenaasy ny fahitanay zay angamba ny tsomentsikatsiny reny malagasy mandao nytanindrazana ireny satria tsika malagasy angambany a ro faty any dia aleo maty atanindrazana fa tsy fidiny ny eto amintsika nahitady asa any amin'izao ny frantsa ary ianao nahitady asa any amin'ny société resaka fiembenana soit zay a mitady vola soit zay a mila firaisana aranofo zany hoe zany a le madagasikara mihitsy nefa makivy ny mpiasa malagasy tsy mate iaina zany tsy hita hoe inona ny asa tao tsy hita hoe ny asa tao a nahiditra misehatry ny asa zany be dehibe ny sakana be dehibe ny blocage karaha zay zavatra zay zany anjaran'ny fanjakana foana zay foana o la tena teo anjaran'ny fanjakana foana no mijery an'izay lafiny anakiraha zay zay koa ry tsy manala ndraikitra ho an'ny mpampiasa fa mila jereny mpampiasa ihany koa fa moramora ho an'ny mpampiasa ary ray minitra anao dia voaroaka raha ohatra ny eto amintsika zany hoe tsisy hoe asa maharitra zany fa nao na ianao mbola pernasy io a rapitsa anao mety ho somera satria moramora mpampiasa mandroako anao satria betsaka le tantsy anasy eto amintsika noho ny le miasa zany zay mihitsy le izy dia tsy mampaninina mpampiasa zany manao an'izany hoe licence mahabizifa fon forme zany dia anjara fanjakana foana mandamina zany rehetrirehetra zany hoe ahoana ny siny fitoniana filamina eto Madagasikara mitehantsika atao hoe passeport tsy moramora ho an'ny mpiasa malagasy any mikarakara passeport e akoatran'le fotoana lany sy le business ny rehetrarehetra eto amintsika mako a tsisy zavatra tsy laharana fa namakarana ao ry laharana na ny filaharana fotsiny a dia efa miteraka corruption anankiraingeza be ary mahavelona olona dia ndray mandeha tafa resaka amireny mpiasa reny dia hoe tsy hoe fidiny ho an'zareo zany a mandeha mitsoka ana canada ny maurice sinsisinsisa fa le tontolo iainany eto amintsika mihitsy zany tsy hitantsony zany hoe zany a tsisy avenira zany le mpiasa malagasy na le voaka malagasy a dia aleon'le mpiasa zany a mitady lalana andosirana an'le sistema misy eto amintsika any ivelany izy any izy mba mahazo karaha mamendrika anazy any izy mba hoe mba dio ny tanàna fandalàna daolo nyrehetrarehetra tsisy an'izany hoe ambony lalàna zany fa mba hoe miaina ka nyfahitana izy zany hoe le fomba hitondrana ny Madagasikara mihitsy zany no tsy mifanaraka amin'le zavatra misy iainana amin'izao fotoana izao ary ny tena ratsy mantsy a eo no mipotra daholo le sehatra tsy manara-drafitra zay tena lasa mirongatra be a de eo amin'izay koa le sehatra tsy manara-drafitra nefa mampiasa olona ihany koa dia any amin'izay le izy zany a sady tsy misy ny fehina ara-tsosialy tsy misy ny inona misy orinasa misy to dia atonga angamba hoe fantôme clandestin lasa mirongatra zany zay zavatra izay amin'izao fotoana izao ka zay nge le tenena teo anjaran'ny fanjakana no manara-maso an'izany voaka zao le décret makasika ny lazaina fafisondrotan-karama firy amin'ny orinasa mety ampiatrany io anjarany izy akay manara-maso an'izany anjarany ministera ny zany e itentsika hoe be dehibe ny sehatra tsy manara-drafitra anjarany izy amijery an'izany
samy voany sady voa mpiasa voa koa ny fanjakana satria tokony apiditra hetra reny orinasa reny lasa tsy mapiditra ary ny zavatra mahazo anay ny anivon'ny syndika zany raha manao desanty zany anivondreny orinasa tsy miradrafitra reny fandrahonina ange ny azonay firmonitaraaninona tianareo zay mahafantatra ny anina zay manana ny anina fa vidinay zao sahany mpandraraha gasy aloha tsy de manao an'izay aloha fa mpandraraha vahiny matetika miteny an'izay zany zavatra zany zany de hoe mila finiavana avy amin'ny fanjakana zany mila fasahina avy amin'ny fanjakana hoe raha orinasa tsy tera-bokatsoa eto madagasikara manina tsy andraisana vepetra e aleo tsy misy a amiko aloha zany aleo tsy misy toy zay za naheno any rahamato ministra tamin'ny le tany amin'ny miami tany a tamatavy iny a taorina ny fivoahan'ilay mpanjakana momba ny asa iny ny momkarama vita mihitsy ny conseil des ministres de niteny hoe niteny izy hoe tsy maintsy hoentitra eo amin'ny fanaramaso ny fampiarana nyity karama farany ambany ity zay le any no ndresahany de rehefa miresaka aty amin'ny midiny aty amny orinasa nefa ianao a de manao vava ndray ny tompon'ny orinasa sy ny mpitatana araka ny teny amin'ny kamarady rafaelinareo hoe azainy mahafantatra ny inspecteur dravaiana mahafantatra ny ministra mahafantatra n'izao zay tianay atao io eo zany le tena hipetraka ny fanontaniana amin'izay hoe tena itoy ve zay teny ho ampiaiesy ampinaraka ve zay teniny rahamatoro ministra zay mitoditra amin'ny inspection inspecteur de travail zay hoe manahoana ndray a ilay hoe tsy manana fitaovana ny inspecteur travail tsy manana mbola tsy tena motive tsara amin'ny resaka ny andaminy tean'zareo mbola misy tsy milama zany retrehetra zany a tena hoajainy rehetra marina aveo rehefa aveo eo any le tena fantena de mitodika any amin'ny inspecteur travail satria inspecteur travail matetika tezitra hoe elala sa barotra ona de manenjinenjika anay foana fa androany a mitodika any amin'ny fanjakana fahobe fohibe mihitsiny zany hoe izahay aty ampiasa rehefa miteny hoe fanjakana dia tsy maintsy reo miinspecteur travail sy ministeran'ny asa reo nataonay fanjakana reo no mifampanirasiatsera aminay isan'andro san'andro zany reo de dikan'zany a rehefa reo zany no tsy manana zay a entina fitaovana entinao ampiasaina zay a tsy ma tsy ampiry zareo a de mazava loatra tsy maintsy tsy ho vita mihitsy ny fampiarana zany hoe lalàny zany satria iteny foana ny any amin'ny orinasa hoe zay zao de nitodika any amin'ny fohibe zay hoe tokony hojerenareo akaiky zany a ny bidy zay ho an'ny ministeran'ny asa sy ny asampanjakana sy ny fampanarana asa zany a afahana zany a tena mahatonga an'zay hoe tena mahavita ny andraiky ny marin' reo a inspecteur de travail sy contrôleur de travail reo a idinany zareo hoe ny fotony matisa matetika mihitsiny a am'izay fotoan'izay a mba miala kosa izay le teniny le eny amin'ny toeram-piasana hoe zay mahafantatra ny anina za satria le izy any ery zareo tsy afaka mandeha miditra midina eny amin'ny toeram-piasana vitsy rara moa zany filazary tongeny e de afaka miteny misetrasetra fotsiny ty amin'ty ny mpampiasa de lasa olana foana de lasa ohatra ny hoe miteny iresany syndikat reo de efa miteny mana olana foana manaratsy anay atao ministera sy ny inspecteur travail foana ianareo a no atao hoe fanjakana aminay zay mifantatray satria tsika no mifanerasera malaky akaiky fa ny any amin'ny fohibe zany a de anjaranareo manerina any amin'ny fohibe any a ao anatin'izay manapita fa eto ianareo de ampinay hoe ianareo rehetrretrareo de fanjakana daholo zany a tokony jarenareo fohibe a raha te ampandrosa ny tontolo ny asa rehefa tsy te azo kritika fanakianana foana isaky ny mandeha nareo a dia jerevo a reo ministeran'ny ny asa sy ny fampanarana asa ary ny asampanjakana io a fanako fikarakaranan' zareo a de hoan'izay resaka hoe fa fitaovana ny budget ny rehetra mihitsy zany tokony ho lasa hoe tokony ho ministera d'etat raha zay no azo ilazana azy a io ministeran'ny asa sy ny fampandrana asa ny asampanjakana io a raha hoe tena ampandroso a ny tokorena malagasy ireo satria tsy rehafa tsy mipiasa no manao ny asany a de tsisy ny asa tsy zavatra mandeha fa rehefa misy ny asa dia mandeha ny fampandrosoana ny zavatra fanontaniana apetraky ny olona aloha am'izao a de hoe tena mbola ilaina ve reo syndicat reo satria toatriny eo ihany eo
Nareo ara mbola tratra ny antso izay samihafa rehefa tena miteny na sa mijoro dia tsy haiko hoe ahoana no inona ny valianareo amin'izay androany. Ya, fanontaniana somary hafahafa zany fanontaniana zany fahitako azy satria imagineo tsara raha amin'izao contexte misy atsika izao a tsy syndicat tsy maninona nge ny lalàna aloha zany a tsy azo atao ary tsy foana mihitsy ny syndicat mandrakizay fa imagineo tsara raha tsisy ny syndicat tahatahaky ny ahoana na mety manahoana zavatra mety ihany ampiasa misy ara ny syndicat mbola manao ny ataony a ny orinasa sasatsasany na ny akamaroany orinasa fa marina teny camarady barson teo raha ohatra tiana ny ampivoatra ny tontolo ny asa na jerentsika fotsiny ange ny organigramma ny gouvernement ange ny ministera ny asa ange somary any faraparany e zany hoe tsy dia misy lanjany akory fa zavatra hoe tsy maintsy apetraka angambany dia apetraka fa raha tiana zany anatsara anty resaka tontolo ny asa tya zavatra angeza be ty dia tokony tena hojerena manokana zany a na ny fitaovana na ny budget na le olona raha manatanteraka an'le asa tokony misy kritera zany le izy ka re tentsika hoe inona ny zavabita misy zavabitany syndicat ka na ny fampianarana na ny fampatsehivana ny mpiasa hoe inona indray ny fanatsarana le texte na fiadivana n'le tombontsony le mpiasa zava-dehibe zany fa raha itentsika hoe inona vitan'ny syndicat misy be diaibe ny vitan'ny syndicat ary eritseretsy tsara raha tsisy ny syndicat eritseretsy tsara fa mety hiverina tamin'ny taonjato tany aloha tany zany tsika zany hoe miasa tamin'ny andron'ny simotiga ny hoe misy apahana ora tsika miasa fa tsy andovam-bola e imagineo tsara raha ohatra ka tsisy ny syndicat dia itsika eto madagasikara zany niverina makany fa ny any ivelany aloha zany atreto a tsy any ny fanontaniana fa ny fanontaniana zany hoe tokony zany mpiasa malagasy rehetrarehetra rehefa miditra amin'ny sehatry ny asa rehefa mahatsapatena ka mpiasa anao a dia tokony hiditra anaty syndicat misy syndicat be dia be eto izay ny tokony ataontsika fa raha ntsika iteny hoe lah ny andro inona moa mety hoe tsy mpiasa koa miteny an'izany a fa mety hoe mpampiasa na olona mila ndranondrano miteny an'izany fa raha mpiasa angambany a zay fadiranovana zay tena mahantra tratra ny kendaroroka inoko fa tsy hiteny an'izany za ny sika ny syndicat ny madagasikara maly a voavy nanatanteraka varavarana misokatra teny Antaninarenina teo amin'ny zaridaina Antaninarenina misy syndicat maromaro teo tonga nanao trano eva teo zany dia ny zavatra tsikaritra tao anatin'ny indray andro tontolo ny andro iny zany a gaga ny taitra gaga ny olona le mandalo zany hoe fa hoana misy paraingo ngezabe mipetraka ao anatin'ny sain'ny olona rehetra mandeha lavitra iry lavilavitra iry maka sary manao enregistrement mijery inona marina fa hoana e fa hoana e zay zany le zava-misy raha tena tiana raha manontany aza ny olona hoe tratra ve ny tanjonareo tamin'ny nanaovana aniny teo a raha olona mitsidika ny resahana dia tsy tratra satria mbola tena hoe tena ndaha tonga am'izay eritreretinao zay hoe anatin'ny sain'ny olona rehetra ny tramin'ny mpiasa zazao mieritreritra hoe tsisy ilaina azy reo syndicat reo fa reo hoe dia manakorotana ma migrefy foana vazavaza foana rehefanefa rehefa mahazo volan-kenina vo tampitampo dia mahazo plasy dia mangina zay ny dia nahita hoan'ny fanontaniana tao an-tsain'ny olona tamin'ilay zavatra nyseho maly zany nefa za amino mijery manaraka nyty fandarana zo iteny ty androany dia ambarako anao fa zay tao anatin'ny manao statistika kely antotanisa kely zay hoe ny mpiasa tonga tadidiko tsara ny tamin'ny telo amby roapolo sy roa arivo telopolo sy eninjato sy 5630 5630 olona zay zany a ny olona tonga tao amin'ny tao amin'ny bronay mitaraina ary mangataka sosokevitra fa tao anatin'izay a 8700 zay a tsy olona ao anaty syndicat misikan'izay a tsy olona ao anaty syndicat dikan'izany aloha zany ho anao mieritreritra hoe zay miditra syndicat dia mivoroka mampatahotra ny syndicat aloha dia tsy marina
Zay ny antotana izy e. Reny tsy ao anaty syndicat mihitsy izany tena hiarany atso izay a amin'izao fotoana izao a eny amin'ny toeram-piasana. Meko antotana izy kely anankiray koa tsika ao anatin'ilay hoe ilay olana. Miriny de isana fantatray amin'izao hoe ny 70% ny olana tonga ao anivon'ny ranany syndikaly a voavahanay a eny anivon'ny orinasa. 70% a raha ohatra isaintsika zany ny orinasa manaiky andray anay hoe ty misy olana de mitondry zay mitondra vahaolana 70% tenenika atsika zany. Ilazana amintsika rehetrehetra zany hoe tsy mitombona ilay hoe tsisy ilana azy ny syndikat, inona mba vitan'ny syndikat raha tsy misy araka ny teniny kamarady dia Rafaelina teo, raha tsy misy ny syndikat dia tena manao zay tena tanyny tsipony a eny amin'ny toeram-piasana iny a na ny fanjakana koa satria misy ny aty amin'ny sehatra za ara-panjakana anatin'izay ny amin'izao rany hitantsika tsara raha iteny fotsiny tsika ny aty amin'ny sehatry ny ara-panjakana vo manomboka ny taona dia tonga dia narangaranga ny fanjakana hoe dimy alina nipetra-panjakana roasina zany iny zavatra efa tonga dia fampitahorany fa maninona natao an'izany ny mpiasa malagasy tonga dia ampitahorona dimy alina dia amin'izao vao miteny kely tonga dia efa e ao anatin'la dimy alina ianao a ohatra zay zany ilazana ilana syndika fanadiovana zao mandeha ino a zay ny tenenako tsika tena marina ve fa fanadiovana zany fanontaniana mbola mipetraka satria betsaka ny fitarainana nampiasam-panjakana tonga ao aminay a raha hoan'ny randra syndikaly satria raha hoan'ny le svs randra syndikaly président national nay fonctionnaire mpiasam-panjakana betsaka koa ny fonctionnaire tonga mitaraina ao aminay. Ilazana amintsika zany hoe mety hevitra hafa no le mivoy any ambadika voakitikitika tombontsoa no mivoy an'izay le hoe tsy ilainy reo syndikat reo manakorotany reo fa raha tena tonga ianao zany a mamiditra mitsara mamatatra n'ilay syndikat dia manaiky ianao anaiky ianao hoe tena ilaina ny syndikat eo amin'ny fampandrosoana tontolon'ny asa indrindra ny fitakiana sy ny fiarovana ny zon'ny mpiasa tsirairay. Ity fanontaniana isan'ny mahaliana ny maro ihany koa hoe ahoana no atao mba hahafahana mamorona asa be dia be eto Madagasikara satria ianao teo ny teny hoe ny tsy anjaran'ny fanjakana ny mamorona asa fa tokony aty amin'ny sehatra tsy miankana kokoa. Ahoana zany ny tokony atao eto amin'ity fireneny ity zany dia mba misy asa be dia be ho an'ny olona tsy anasa ia ny tsy haiko izany afaka mala leo valiko ary tsy maninona voalohany aloha zany a zavaty raha te izy amoronasa zany na ty izy asa be dia be to amintsika dia tsisy afa-tsy ny fanarandalàna ihany zany hoe na zao resaka ataotsika zao ne zao tabataba ataotsika zao nge betsaka mpanaraka tsy isy mpamatsy vola ho tonga eto a raha tsy mahazo antoka zany izy amin'ny lafindrehetra io a ampiasa volany eto Madagasikara tadidio tsara fa ny any ivelany any efa manana kotima efa manana fotompisainana avolenta zany hoe raha mamokatra lamba zao tsika dia mieritreritra izy hoe so de zaza tsy ampitaolona mokatra n'ity ty lamba anaovako ity so de nisy asa fanandevozanao efa zany mampieritreritrasainy oui ka raha tsika zany te tonga eto ny mpamatsy vola amorona asa eto amintsika dia tsy mihitsy hoe fampisehoana saritsara ho an'ny tontolo ny asa dia tonga ireo mpamatsy vola reo. Ny syndika eto Madagasikara dia miara-miasa amin'ny sesi afrika sesi afrika fotsiny zao a raha manao fitarainany a ny syndika eto na ny central ka tonga any amin'zareo any a dia hiteraka sary ratsy zay ary mety hiteraka blocage zay tsy fahatongavany mpandraraha ampiasa vola eto Madagasikara ka mipetraka fantany misy zany lanjany syndika zany za oui inona ny tokony ho atao mba hisiny famorona asa be dia be to dia omeo lanja ny tontolo ny asa eto Madagasikara fa ho tonga ireo mpamatsy vola sy mpandraraha avy ny velandreo ary jereo viany koa ny eto anatiny ny eto anatiny moa mivoyan'izany hoe vita malagasy aloha le vita malagasy ny resany a fa le mpamokatra malagasy toohatrany le mpiasa zany tiako teneny eto ohatrany tsy voaresaka loatra zany hoe zany jerena ihany koa le lafin'le hetra jerena ihany koa le lafin'le jiro satria nisany mampitarainandreo mpandraraha reo ary misy akon'le izy a any amin'le mpiasa tsy ny mpandraraha ihany ny victime fa le mpiasa koa victime raha ohatra ka tapaka lava ny jiro a mitombo le ora ijanonanao amin'ny toeram-piasana fa ny karamany a miamiena
satria rehefa tapaka zany ny jiro a tsy afaka miasa le piasa tsy afaka mody koa nefa de tsy metsy miandry eo de production nefa tsy metsy enjehina noho le fatapahan-jiro zay efa betsaka mihitsy ny fikambanany orinasa tahaka ny GFPC any ireny efa nanao fanamariana momba an'izay jiro zay ahoana ny any zavatra resahako kely momba an'iray le resaka hoe famoronana asa zay a ny fanjakana nefa namaritra e mametraka tsara hoe inona ny sehatra fa tokony aporoborobona mba hisiny zay famoroana asa be dabe zay nambara teo ny resaka fambolitsika avocation agricole fambolena fiompiana zay zany isany ngezabe fitrandrano ny arena kibon'ny tany ny fizahantany reny zany a dia sehatra tena tokony aporoborobona ny toekarena eto Madagasikara izy tsy ny fidirana amin'ny asa fa jerentsika fotsiny raha ohatra ka ny resaka hoe fizahantany resaka tontolo iainana e nahafahana misarika ny fizahantany eto Madagasikara e satria tsika manana an'izay e dia jereny fotsiny amin'ny ministeran'ny tontolo iainana e manahoany reny valanjavaboaritsika ireny reny zany any tokony ho jerevana ao anatin'izay zay hoe misy ny andraikitra ny fanjakana fa ny sehatra tsy miakina no mamorona an'le izy eo fa omeo a zay fahalalahany zay zany a ny sehatra tsy miakina atoseho izy eo amin'ny resaka apio izy a eo amin'ny resany azahony any hoe inona ny lalàna tokony apetraka ahafahana miaro tsara n'izay orinasan' zay rehefa tonga eo ahoana ny ahafahany ny mitady an'le findramam-bola rezay any le tena ilaina amin'ny fanjakana e dia mamita ny andraikiny amin'izay le hoe mahandraikitra mahafanjakana foibe azy fandripalemana ny resaka ny lalana tsy ho resahana tsy resahana teo jiso raha zany zany a le lazaina ny hoe misy andraikitry ny fanjakana ao anatiny fa reto a tsika tena manana le hoe Madagasikara manan-karena le razay tsika e zany hoe sehatra azotrandrahana daholo zany a ny sehatra rehetra amin'izao fotoana zao ny eto Madagasikara dia ilaina zay le volonté politika ny fanjakana zay a anosika ny sehatra tsy miakina manampy ny sehatra tsy miakina iroboro eto Madagasikara misy an'izany any malagasy manam-bola dia alefa any ivelany any dia tsy miverina dia any ory olio de hoe mira alala fa avahana izy a ampiasa ny volany eto Madagasikara fa tsy hoe alefa ndray a dia asaina misy tokony olona rery zay ihany no mifehny toekarena eto Madagasikara dia manimba zavatra be ao anatin'izay fa alalao zay resaka toekarena fifanaovana ny fampirosoana ny toekarena zay a fa ny orinatra ny mpandraraha malagasy a hitsy ao anatin'ny sehatra io e zay ny tena zava-dehibe zany a tokony aporoborobontsika dia ny famokarana eto toerana aloha tsika ne be dabe e inona voankazo statistika efa telompolo tapitra izy tsika zao a zany hoe rano vokatra eto odiny eto toerana fotsiny a dia afaka mampiroborobo antsika amin'izao fotoana zao satria tsika betsaka ny olona dia tokony zay zany no atao aloha fa tsy hoe tonga dia hiazakazaka be eritreritra be aa nao sika hiazakazaka anao a orinasa momba an'izao ny fanjakana hatramin'izay matsy a efa fantety tsara hoe raha vao orinasa ka ny fanjakana mamorona azy de heritaona na heritaona tapaefa tonga reka krosy fana makatisiny ao ohatrany reny e mba mety hiteny olona avitra fampanantenana atao anatin'izany koa betsaka ny mbola tsy tanteraka fa ho an'ny andro rapitso voalohan'ny volana me zany a efatra amby roapolo sy roa arivo a ohatraohatra ny ahoana ny hetsika ho ataonareo syndicat zany a rapitso mariana amin'ny ohatrohatra ny ahony zany olana be dehibe zany a inona izy fa olana hoentina ve sa anao fitakiana ihany sa inona ny ohatrohatra hoana zany zavatra hitranga rapitso a mety hoe misy antsona ny mpiasa ihany ko ve ifanotrina na sala am'izany ia ny hetsika zay atao rapitso aloha zany efa nomana ihany a ny centrale syndicaly a eto Madagasikara ho anay fisemare manokana dia miainga avy any Tsaramasay Akorondrano dia miafarany amin'ny parvena lakely araka le resaka tsika teo amin'ny voalohany moa filarana zany no anamariana azy zany hoe ny fety ny asa zany a dia fety manatantara izy io zany hoe mahatsiaro an'la tantaratany aloha tsika no manamafy an'la fitakiana zay mbola tsy sitratsika zany hoe manana code de travail tsika fa tsy mbola sitratsika ny kamaro ny andiny dalànao nany hoe mbola tsy afaka falifaly aloha zany mbola tsy afaka falifaly fa mbola ao anatin'ny tolona mbola ao anatin'ny tolona eny ara fa na dia le hoe ahafana manamarika an'izay zavatra zay ara androany vo fantatra verbalement hoe refuse ny teny amin'ny commune
dia ni senang tanya muzan ni di awak nak zander kamera tu je zoe awak muzan ni tofat semacam yang parviuk sih kat siapa kan dewan ni tapun urumbe arsati rapis ni volum volan ame ha letar tas fangatan efa tamni 11 avril la napeteka andranun fufata tambava we isi aktivite watan komina yang parvi te gage no we ao inar zan tinle satsy teo ny fanjakana tin le tompotra andraikitra atongavana so atao na izany na izany a dia miantso ny mpiasa malagasy a matombo la misy izany sakasaka an'izany a mbola misy izany fandrararan' izany a dia mbola itsika taratra izany fa tsy omena fahalalana ny tolona syndika eto Madagasikara na ny fahalalana iteny io a na ny fahalalana eo hevitra io a na ny fahalalana anao fitakiana io a izay manomboka avy any amin'ny toeram-piasana io a ka hatrany aty amin'ny tompony andraikitra ara-panjakana na misy zany a efa fetiny azy io maneratandry kamarady a miantso ny mpiasa malagasy tsy akanavaka na mpiasa mpanjakana ianao na mpiasa amin'ny orinasa tsy miankina ianao na mpiasa tena ianao a dia misaina ary mihevitra ny asoanao a ny syndika eto Madagasikara mitongava efa notrana fa anisan'ny dingana ray lehibe zany ampisehontsika manerana zao tontolo zao ampisehontsika ny mpampiasa sy ny fanjakana fa miraina tsika ary efa tena fa ampy zay a ny fampahantrana sy ny fanandevozana atao antsika mpiasa malagasy miaraka amin'izay ko ny any randrana sa misy ny a mirahana ao anatin'izay fa ny zavatra tsy hevitro kely fotsiny hoe mampime zany hoe voalohan'ny volana mea dia taritina hanaovana fihetsiketsehana zavatra hafa ny toerana efa nangatahany syndika hanaovana fankalazana ny fetin'ny asa ilazana amintsika mpiasa zany tsy mila tsony profotsika ao anatin'izany hoe mieritreritra ny mpiasa malagasy hoe ny fanjakana am'izao fotoana zao zareo ihany zany mampiseho mahitsy hoe tsy mila anareo mpiasa izy tsy miraratsika mpiasa izy e mato andro ray ary tsy sika madagasikara re any a zao tontolo zao makalaza ny fetin'ny asa io tsy miasa mandraika rama fa mandeha manao fitolomana mampinamafy ny tolona zay le andro ny volana me de eo zany tsika hoe tsarainy takaratra eto zany ny fanjakana malagasy am'izao a satria ampanaovana zavatra fa solony zavatra fa tsisy dikany am'zareo zany ny fanjaka ny tsika mpiasa malagasy zay ny any anankiray ary hoan'ny randrana syndikala raha somary mafimafy mihitsiny a ny loha hevitra satria zay moa zany ny préfet moa zany anome le autorisation hoan'ny le hoe l'autorisation lele manao carnavalefaaniomantsika rehetra zany a misy autorisation avy any am'y préfet ny carnaval zany aloha carnavalfaeo ya le toeranaoe zay faritany ao de ino ny andehanantsika la io syndicaliste ianao karaha manotonga fa mazava ndrentsika ny tolona amin'io hoe loha hevitra ho an'ny ranasaikaly mitsindrena manokana mihitsy ny hoe asa lasa mahafaty gagy ny olona am'izay ahoana ndray zany ohatran'le titre natatara mihitsy tohany izay mihitsyny inona ny antony de zao efa nteneny kamarady rahafaelna teo any fanazavana mely hoe am'izao a tapaka ny jiro a tapaka ny rano a eny am'y toeram-piasana tsy miasa ianao miatona ny asa fa tsy avela ny mpampiasa mody ianao mijanonao ianao ao am'y toeram-piasana hoe so de mbola hiverina ny jiro ohatra zay foana matetitetika tonga faran'ny volana tsy ampy ny karamanao satria ny lalàna de hoe zay esanao ihany ianao ndraisana karama lalànatsika alohatra eto zay ny lalànatsika mody any an-tranonao a miady amin'ny vady efa ohatra niala atao an-trano ianao nandritra ny ray volana hitako hoe lasa foana ozy izy ny ao an-trano fa maninona ny verina ianao hoe tsy ampy karama zay le lasa mahafaty satria lasa mihenany zany babahan'ny akizy ao an-trano kaiza mivolana izy de miaraka amin'ny sotrobe izy hoe kaiza mivola rehetrasotrobe sao de nenti nanakaiza le volany lanina taizy zay le hoe voalohany hoe miasa mahafaty fa ny faharoa mbola misy alohan'ny resaka hoe fanentanana hoe ny faharoa de mikasitra an'le hoe mba niezaka ndray zany ny teny misy mipiasa hoe andoragna mba anao ora ambony ampanga de nanao ora ambony ampanga ndray ny olana nefa eto Madagasikara manomboka amin'ny folo alina zay vao azo lazaina hoe travail de nuit de manomboka eo zay vao etohan'ny orinasa ny fitaterana anao mody am'izay enao zany mba manao ora ambony ampanga de mety amin'ny valo vao mody tsy atakatra taxi
Tefa lasa nene. Zany mahatonga andreny lasa misy ny voentaka, voatsindro natsy, voaolana. Faty olona karahany. Noho izay, dia zay mahatonga any mpanondrony ndray hoe tena lasa mahafaty a ny miasa amin'izao fotoana izao. Iza ny mbola andao hoe tsy marina zany retrehetra zany iaina. Zany mahatonga ny dendretre androany zao a firy ndray ny orinasa ny lazo ena dia efa somary teknika. Lasa bobaka ny tsy anaso. Karama efa fantatsika io vary masaka. Zay no mahatonga an'le hoe ampy zay. Zao mbola tarazay ny fanjakana koa hoe tsy mahazo makalaza ny fety miasa eo amin'le toerana tokony anaovana fankalazana ianao. Zany zany ny ilana antsika kamarady a. Mihoana mafy ny tolony ho ampiseho tsy hokan'izao tontolo izao. Sady tamin'ny herinandro a vao nandalo teto ny secrétaire général ny CC Afrika. Ary ny niaona tamin'ny ramatoa ministra sy ny secrétaire général ministère sy ny directeur général ny asa. Nazava ny afatra ramatoa ny singa secrétaire général tamin'ny ramatoa ministra hoe ireo syndicat reo tsy manakorotana zany. Tsy manao fanakorotanana lava zany reo. Fa tena tolona syndicale ny ataon'zareo ary zay ny atongavako eto. Zay isany natongavany taty ny jery an'izay marina hoe ahoana ny tolona ataon'ny ranony syndicat. Ary tsindriny tsara mihitsy ny onany hoe mbola tsy hampahafiriny ny tolona syndicat somary masetrasetra any Afrika ny io ataon'ireo syndicat eto Madagasikara. Zay mantsy ilalana antsika isaritana. Hitaritana mihitsy zany an'le mpiasa e. Hoe aza dia mora ampitahorin'ny olona any ambadika any ianao fa ny 80 isanjato ny mpiasa mitaraina eny amin'ny syndicat dia renyle tsy ao anaty syndicat. Zay aleoko zany miditra syndicat. Ilay syndicaliste ianao kamarady zao dia zao rapiso amin'ny fito sasany eny amin'ny sosan'ny syndicaina borao a menamena ny satroka leo sapo rouge a miaingitsika ao anatiny hoe ampy zay fa lasa mahafaty ny asa amin'izao fotoana izao a. Mila mandray fanapaha-kevitra fanjakana ny anapiko azy vetivety angamba izy satria tapitra ny leratsika ianara akasitraka tena satry mbola iresaka fa tapitra ny lera kasitrana be dia be ianareo mpitarika syndicat amin'ny rahalahy moa zany a samy secrétaire général mbola vonina noho intolona ary manana fahasahiana tanteraka efa niatrika ady ary mbola vonina noho ihan'izany a. Mankasitraka be dia be atao anatin'izay famalianareo ny fanasana izay zay ihany koa be dia be zany raha nientsika teo be dia be ny fanovana mbola mila entina amin'izay tontolo ny asa zay a tsy ny asa ihany fa maro isan-karazany ary mivoaka zany rehefa eto amin'ity fandarantia izay fanovana tena ilainy nyvoaka malagasy izay a. Eny ary izay ny fotoanantsika mankasitraka ny vahiny mankasitraka antsika tany an-tokantrano anaraka ny zoiteny hatramin'ny farany a. Ny mandamina fotoanantsika dia miova kely indray any amin'ny fandraisana kandidat fandraisana vahiny samihafa eto foantsika eny ary misaotra tompoko.